Coucou, ao ve nareo? Vaovao tsara ihany no omena anareo, dia ny hoe ny vehivavy be tapopory. Tsara sa ratsy, tian'ny lehilahy sa tsy tian'ny lehilahy? Amin'ny ankapobeny aloha ny lehilahy tia an'ilay izy satria rehefa milalao an'io izy mba afaka lôlôloviny tsara sy afaka mba lôlôloviny tsara ilay izy rehefa milalao eo fourrure eo ndry mba kitikitihana eo e. Dia ho an'ny vehivavy indray hoe tsy ny anà rangahy fisaka kely ny anà tsisy lôlôviny ery. Hoe tia menatra be aho tokony mba ampitongatonga kely ilay izy. Dia tsy izay ange no atao ao ry piso e. Tsy hoe kely loatra ny anà dia menatra aho. Tsy izay ilay izy. Na kely io an, na fisaka io an, na matavy io an, na lalina loatra io na marivo an, tsy izay akory no atao ao fa ny fahaizana mankafy. Ianareo roa no miaraka mientana mankafy amin'ilay izy dia izay no mampatonga an'ilay izy hoe hety. Eny e! Ho an'ilay madondadonda ilay somary be tapopory afaka ahosotrosotra tsara dia kosikosehana tsara dia mba ohatran'ireny hoe manosotra savony sy mahosotrosotra ireny mba metimety tsara, kapokapohana tsara e. Dia ho an-dry ilay hoe tena ny anay rangahy tsisy kapohana mihitsy, tsy maninona izany. Tian-dry indray ilay izy hoe tena ny anah rangahy tiako ataoko ngeza ilay izy e. Ndry izao raha ohatra ka mbola tanora ndry dia lazain-dry fa hoe fisaka ilay izy, rehefa manambady ndry dia tsy maintsy mivoraka io satria ilay zazakely no nampangeza an'ilay izy. Dia raha ohatra izany ndry ka hoe mbola tanora ndry ka tian-dry ho ngeza ilay izy dia mandrasa fa rehefa manambady ndry dia tsy maintsy ho ngeza io. Tsy tonga aloha dia lasa ngeza be ohatran'ny balôma be. Jeren'ilay ery indray f'inona ary ity balôma madondadonda be ity, tsy izay. Fa somary lasa mihangezangeza kely kokoa. Na izany na tsy izany ary mahaiza hoe mankafy izay eo an-tanana. Ity ny ananako dia tiako ilay izy dia tsy maintsy ataoko izay mahatsara anazy sy mampety anazy. Fa tsy ilay izay ilay hoe tsy maintsy mba tiako mba ho ngezangeza ilay izy. Afaka manao plastique chirurgie ndry izay ny vahaolana akaiky sy mahatsara ilay izy. Nefa ireny ange tsy tsara e. Eny e. Tsy hoe tsy tsara moa izany fa raha ny tokony amin'ny maha rehefa tsy natoraly izany tsy maintsy misy voka-dratsiny foana e. Misy effet secondaire hozy ilay fitenenana. Ny vola koa tsy maintsy ataon-dry matevitevina amin'izay raha ohatra ndry ka te ho bebe tapopory mankany amin'ny dokotera dia iny tsy maintsy soloina iny satria ampiana karazana filler, ampiana karazana tsindrona na ampiditra hoditra matevina kely. Raha eto amin'ny molotra izao ilay olona bebe molotra ireny an, tsindrona no ataon'ny dokotera ao. Isam-bolana na isaky ny 2 volana na isaky ny 5 volana dia ampian'ny dokotera karazana tsindrona hampibotsina ilay molotra ndry. Ka iny ranom-panafody iny no mampibotsina ny molotra ndry. Raha sendra ohatra ndry ka accident ohatra, jereo tsara an, tsy molotra ny ndry fa ary amin'ny forondry no ny halebiazina. Dia ampiana ilay karazana filler, ilay karazana tsindrona iny izany alefa anaty forondry mba matavitavy. Alaina ohatra ndry accident, ka sendra voadona mafy ilay teo amin'ilay forondry dia vaky ilay izy. Jerevo tsara fa lasa fisaka kely sy lasa malosotra, ambonin'izay ihany koa vaky ilay izy, mety hiteraka cancer na mety hiteraka lasa amin'ilay izy hoe hoditra rehefa miendaka ange dia tsy maintsy lasa misy holatra e. Lasa mampalahelo ilay forondry avy eo fa mahaiza mankafy ny maha izy an-dry. Ity ny ananako, ity ny zava-misy dia tiako ity, ampiasaiko ity, tsy maintsy vitako ity zavatra ity, hitady teknika aho mba hahatsaratsara anazy, izay ange ilay atao e. Ohatran'ny mifankatia. Ahoana ny hikolokoloana fitiavana? Ohatra amin'ny lela e. Mifindra latabatra, miakatra eo ambony seza, eto amin'ny tany, mitsangana, mipetraka, misopirana, ohatr'izay ilay izy. Dia ohatr'izay koa, manana an'ity four ity izaho kelikely ilay izy, rehefa miaraka izany izay sy ilay ery dia atao ohatr'izao fanaovana anazy. Izay no atao. Fa tsy tena kely loatra rangahy ity, tsy mety mihitsy ity, tsy mahavoa mihitsy ilay izy. Dia izay ndry voa fa tsy ilay fory. Izay. Mila fier hoe ity ny maha izy anà, fier be aho fa izao momba anà izany. Dia izay. Izay fa mankasitraka tompoko.